Tuntusan'ny faran'ny herinandro teo dia tsy amin'ny kianjana Larobia ny fiadinan'ny ho tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja atletisma sokajy zandriny. Nahatonga solotena avokoa ireo ligiparitra miisa 70. Norbert Kotomalala. Atleta zandriny lasa vavy sokajy junior ka dia minimum miisa 700 eo avy amin'ny ligiparitra 70 ny ampin'ny seksiona roa no tonga niatrika ny fidinan'ny tompon-daka Madagasikara izay nanomboka ny zoma teo ary ny farany ny alahady. Mampiavaka ity andiany ity ny fitombonan'ny isan'ny mpandray anjara ny ligina antsinanana no nahatonga solotena betsaka indrindra izay manodidina ny 200 mahery araka ny nambaran'ny mpikarakara, ary zareo avy eto Analamanga no laharana faharoa amin'izay isan'ny mpandray anjara izay. Fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara 2020 izay totosaina teto amin'ny kianja manomboka tamin'ny azoaisabotsy ambany alahady amin'ny famaranana. Ny zavatra ny songadina aloha dia ny isan'ny mpandray anjara zany no niakatra dia niakatra tokoa, satria natratra eo amin'ny 700 mahery eo a ny isan'ny atleta nandray anjara. Ao daholo ny ligue 70 mandrafitra ny fédération malagasy ny atletisma, ary misy ligue mparitra anakiroa zany zay mitondra mpandray anjara izy, ary mitondra ny taratasy mahaligue azy zany dia mbola hotinihanay fédération io a. Dia tokony ampiloa zany ny ligue eo zany fa mbola hitany amin'ny assemblée générale ordinaire moa zany ny avy teknika, dia anisy hita hoe niakatra ihany zany ny avy teknika satria marakaraka ny mpandray anjara ny betsaka. Dia mahafinaritra tokoa zany izay performance misy eto zay. Misy ve ny zava-bita tsara indrindra montsana tamin'ity, manahoana ny tena hoe mety ho avana reto atleta zandrina reto zany indrindra amintsika ao anatin'izao hoe fanomanana ny lalao nosy zao? Rekory montsana zany misy anankiray ao aloha zany fa mbola tsy fantatra, fa mbola eo mpijerena ny teknisianna kadety le izy, tsy de hitantsika eo iny moa le disiplina, fa mijery an'izay zany ny teknisianna hoe rekory ve le izy sa tsy rekory a. Dia ny zavatra manaraka moa zany dia eto ny ifatenana ireo isolotenantsika any amin'ny nosy Maurice amin'ny 4 Desambra ka hatramin'ny 12 Desambra. Sezy so io izy io zay eto amin'ny osa indien no mpandray anjara amin'izy io a, tanora 4 taona ka hatramin'ny 7 taona lasy vavy. Dia eto nangalana regroupement, dia eto no ifatenana an'ireo koa zany a. Dia misy koa zoko moa zany amin'ny herinandro ambony 26, 27, 28 a, dia eo koa no angalana ny regroupement, ny liste ny regroupement zany anatanteraka ny CDCDCIndan io. Dia misy amin'ireto sokady zandriny reto moa zany mbola hiakatra anampin'ny sokady zokony amin'ny herinandro ambony. Raha teo amin'ny vokatra kosa indray dia nandrombaka ny larana voalohany ny ligin'ny antsimo andrevana izay nandrombaka medaly volamena misa 30, teo amin'ny larana faharoa Analamanga medaly volamena 7, ary larana fahatelo Antsinanana nahazo medaly volamena 5.